Eu mi se acni fasa la mana izayan, și punna mi sa dime lipsura ial nam ni fuktan jim, au ni comuna an de calec districa Brigaville, num si ce canitu era pizza buna CSB2 vau vau, fan meza ni fican banana Madagascar Development Fund, an piena ni ta pa fatesa na vucaci ni ala viratu era pizza buna aradalan, nu anisa ni ant pisini ti fut chavchasa iti, fanadia jina. Tu la pizza buna CSB2 vovau, ni fa misy fanaka sy fitaovana ary kojakoja pizza buna sy fampiterahana, no natolotra ny fikambanana Madagascar Development Fund ho an'ny commune de Caleka, districtan Brigaville, faritra Tsinanana. Ponina misa dimy arivo sy iray alina avy amina fokontany dimy sy no misitraka izany. Vokatry ny fangatahana izy ireo sy ny ben'ny tanàna dia nahazo famatsiam-bola tamin'ny fianakaviana Tori, izay efa mpiara-miombona antoka aminy sy efa taonany maro ny MDF, nandroenany ity fotodrafitrasa misy efatra raiky ambin'ny folo manaraka ny fenitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ity, izay ahafahana manome ny fitsaboana rehetra tsy ilana fandidiana toy ny fampiterahana, ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza, ny fanaovam-baksiny, ny fitsaboana vonjitaitra ary koa toeram-pizarana fanafody na farmasia. Tanteraka androany sy ho tantairana amin'n'ity tapany marana ity a, ny fanolorana ny hôpitaly avy amin'ny sehatra tsy miankina zay antsoina hoe MDF na ny Madagascar Development Fund avy ao Antananarivo no misolo tena azy, izay naorina eto amin'ny renivohitry ny komina nandekaleka, izay mbola tsy nisy toeram-pitsaboana hatramin'ny nahakomina anazy nanomboka tamin'ny enina amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo. Koa rehefa nisy ny fitaraina ny vahoaka, nisy ny fahasairanana avy eto sy aroa, satria ny CSB zay ny orina teo aloha de eny ampitany rano, izay manarotsarotra ny fitsahana amin'ny alina sy ny fandefasana n'ireo olona reo mamonjy lamasinina alefa hiakatra moramanga monjy hôpitaly. Notokanana ny alakamisy fahadimy amby roapolo ny volana novambra teo ny CSB2 eto andekaleka. Ireo rehetra nandray ny fitenenana dia samy nanentana ny mponina avokoa anatiny ity toeram-pitsaboana ity, ka hiala amin'ny fahazarana manao dokotera tena mba hitandrona hatrany ny fahasalamana sy ny fahadiovana. Vokatry ny fiaramiasa 3P dia efa nametraka mpitsabo sy mpampivelona eto amin'ity CSB2 vaovao ity ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Dokotera hiasa eto amintsika eto andekaleka. Tonga teny an-toerana ny solotenan'ny MDF sy ny solombavam-bahoaka voafito Brigaville nandritra izany lanonana fitokanan'izany. Dia efa ela ihany naorina ity toeram-pitsaboana CSB2 ity, saingy noho ny alehana ara-pahasalamana misy teto amin'ny firenena dia tsy tanteraka amin'ny fitokanana izany raha tsy izao. Koa amboninahitra lehibe no atongavanay MDF eto andekaleka iaraky hitana aminareo amin'izao lanonana fitokanana CSB2 izao. Hatramin'izao moa dia tsy mbola misy lalana mihazo any andekaleka fa dia fiaran-dalamby Jezina amin'ny orinasa Jirama no any ahafahan'ny mponina mihazo sy mivoaka ny tanàna nandekaleka.